Iray tamin'ireo namaly ny antso tao anatin'iny fihetsiketsehana notanterahana androany iny i Gothlieb, mpanakanto ny tenany. Raha ny fanazavany dia miara-miory amin'ireo ataontsika hoe niharam-boina tao anatin'ireny lozam-pifamoivoizana ireny ny tenany ary mahatsiaro ho voadona ihany koa ao anatin'ny tranga tahaka ireny. Le izy a tsy misy hoe zavatra miova haingana be zany fa anjara biriky le izy hoe efa hita ny taloha fa nisy ny olana amin'ny fifamoivozana amin'ny atao hoe tandrevaky ny mpitondra fiarakodia zany amin'ny taxi be indrindra indrindra dia nisy an'ity hevitra nataon-dry zareo ity amin'ny androany. Satria ny tena zany efa mba hoe malahelo fo e, ho an'le hain'olona afaka fotsiny amin'ny ditrany sasany. Dia izay zao anikeo zany maraina dia efa niainga avy any Talatamaty tamin'ny dimy sasany aho, nandeha tongotra. Dia nanaraka ny lalan'le bus avy any Ambohidratrimo iny, nanaraka ny digue. Dia tonga taty amin'ny 67 dia tonga Analakely. Dia eto indray miaraka amin'ireto satria ry zareo no tena atao hoe tompon-kevitry ny androany. Dia avy eto indray aho mandalo ana Vailavana Ambohimanarina dia hatrany Ambodivokely Ambohimanarina zany. Ny tena zavatra tadiavina ao anatin'ilay izy dia izao, mandray anjara amin'ilay zavatra ataon'olona sady manohy rehefa avy eo. Satria ilay izy nge misy miteny hoe io tsy afaka hanova, tsy afaka hiova rahampitso sy rahafakampitso ka. Fa mba misy zavatra ohatr'izao izany dia mba tonga manotrona. Dia mba mamelona lakolosy. Satria tsy ny tena no tokony ho avy.